Miarabă tu clasi tu mcfavi ari falta fera cam non jai am ni sau alna i sau am miarabă ian cu ani reto fain ni fandara na ni suku i reto am ni sau alna i sau ni luai efta urestic am ni tia ni alna i tia tia ma casca engine ni fanalana ni su pitupuna o ani tu mcumba o ca ni expropriation pour cause d'utilité publique ai sai iresa adresana indrindra izany mahakasika indrindra izay fangalany fanjakana ny tanolotsotra izay mba ho tombontsoa ny be sy ny maro mety hananganana fotodrafitrasa io mety hanatanterahana izay tetikasa lehibe ho an'ny fitondram-panjakana eto moa ahitana ny ramatoa Rasafy Mahatratra Raisaka Rina chef de division technique de l'expropriation ary eto ihany koa andriamatoa Robert Ajanirina chef du service de l'expropriation eto Madagasikara avokoa moa izany no iasan'izy ireo izany hoe tsy mahakasika na tetikasa iray fotsiny fa tetikasa izay manerana ny Madagasikara miarahabanareo tompoko mamerina izay araby izay indrindra moa ho an'ny fiarabana na tratra ny taona vaovao satria izao ianareo vao tonga eto amin'ny plateau ny isoko faly miaraaba ny mpanolotra amin'ny fandaharana ihany koa dia miaraaba antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana ny zoko ary miaraaba ny namana tonga nasaina hiatrika izao fandaharana izao faly miaraaba anao madame Sieno izay mpanolotra amin'ny fandaharana eto amin'ny fandaharana zoko a faly koa miaraaba antsika ny tokantrano rehetra any izay manaraka tsy tapaka ity fandaharana entina nazavana amintsika ny pitsopitso ny rehetsa eo anivo fananantany ary amin'ity androany ity dia mahakasika ny expropriation no resahana dia mirary soatsika anaraka izany fandarana izany eto amin'ny farany ia indroa izay isika no efa nitondra aloha hevitra ho amin'ny tian'io ity mbola aloha hevitra ihany koa no hoentintsika izay maro ny tetikasa ny fitondram-panjakana ankehitriny tsy eto Antananarivo ihany fa saika manerana ny nosy na amin'ny fananganana ireny fotodrafitrasa maro samihafa ireny a ny eo ihany koa ny fanamboaran-dalana sy ny maro samihafa mbola hoentina izy ireo amin'ny antsipiriany moa hoe inavy mety ho voankasika izany fanalana ny zo-pitompoana ho amin'ny tombontsoa iombonana ny tombontsoa mbahoaka izay fa eto aloha ngamba ny tsara ihany amaritana hoe inona marina ilay atao hoe expropriation iny madame Sieno hita tokoa eny amin'ny amin'izao fotoana hita eny amin'ny eny amin'ny manjery isan-karazany eny a ny tetikasa amin'ny fitondram-panjakana amin'izao raha tsy hitanisintsika misy ny train urbain misy ny ligne orange na ilay téléphérique ozy sitsika misy ny tetikasa produira ho fiarovana ny lemaka Antananarivo eo koa ny fanatsarana ny resaka energie eto Madagasikara ahitana ny pagosy a ny tosigrina ny pritem hitany koa ny projet autoroute amin'izao fotoana ary ny projet tany masoandro ny meritsery tosika raha tsy hitanisa hafa-tsy ireo isika ireo tetikasa ireo a matetika dia miteraka fanelingelenana na fisotomana na tanin'olotsotra anatanterahana an'ireo tetikasa ireo izany hoe tsy voatery ho tanterahana amin'ny tanympanjakana ireo tetikasa ireo fa mety hikitika fananan'olotsotra zany hoe mety tany vita titre amina olotsotra io na vita kadasitra na vita karatana izay natao hoe expropriation pour cause d'utilité publique arak'izay famaritana faharoa izay dia ny fisotomana an'ireo tetika ireo tany ireo dia tsy ho amina tombontsoan'olo vitsy fa ho amina tombontsoam-bahoaka no isotomana an'ireo tany ireo a anatanterahana tetikasam-panjakana izay efa voafaritra mialoha ho an'izay ve misy lalàna mife natao ifehezana ny fomba fangalana ireo tany ireo raha ohatra ihany koa hoe olona tsy manana n'ilay titre na kadastra izany dia inona mety situation iainany e ny didy aman-dalàna izany mifehy ny expropriation eto Madagasikara dia somary efa lalàna efa somary efa elaela ihany dia ny didy tsy volana roa ambinimpolo tiré 023 tamin'ny 5 septembre 1962 izany hoe ordonnance 62023 du 19 septembre 1962 dia ny didim-panjakana fampiarana 63030 tamin'ny 6 janoary 3 sivinjato sy arivo izany hoe somary efa
la lana tamin'ny premier république izany no mbola miatra tamin'izao amin'ny resaka expropriation pour constituer république na ny fisitomana ny tany olontsotra hanatanterahana asa fanasoavam-bahoaka. Le fantaniko faharoa manahoana izay fa tena faharoa hoe mety akasika tany maro eto Madagasikara dia atseto aloha dia telo ihany ny pofo fitopoana amin'ny tany izany dia ny titra ho sisitsika eo ny kadasitra dia eo ny karatany ireo ihany izany no pofo mahatompon'ny tany atseto eto Madagasikara dia rehefa voakasika ireo a dia miatsavetsany reto lalàna reto. Asa manahoana iza no afaka manatanteraka an'ilay fisotonana an'ilay tany indray raha ho an'la vahoaka tompoko fanjakana amin'ny endriny ohatra ny ahoana la izy? Misy karazany telo ny afaka manao an'izay procédure d'expropriation pour cause d'utilité publique izay. Voalohany amin'ny fanjakana malagasy mety hoe amin'ny alalan'ny ministera ohatra izay izao ny ankamaroniny amin'izao fotoana izao, dia manaraka azy misy le vondrom-bahoaka paritry tsinjara-pahefana, dia eo ihany koa ohatrany commune ny faritra ihany koa fiadidiana faritra izany afaka manao an'izay, afaka manao an'izay ihany koa raha ohatra hoe misy tetikasa ilana an'izay. Dia eo ihany koa le ratsa mangaika amin'ny fanjakana miandraikitra ny asa vaventy ohatra hoe le seimad analoga ireny izay. Izy io ve ny fanjakana malagasy tsy maintsy manome tosika na hoe tohana na hoe amin'ny alalan'ilay satria ianao ohatra nanana zavakely hoe amin'ny alalan'ny reto lalàna reto no ahafahana manatanteraka an'ilay izy, mety hoe tsy maintsy mivoaka amin'ny alalana décret koa ve izany izay vao afaka manao an'io fisotonana io ireny vondrom-bahoaka paritra ireny sa? Raha tsidika kely raha hoe resaka mamokasika ny procédure isika na reo dingana raha na fanaovana expropriation izany dia nomeny tomboka amin'izany dia ilay atao hoe enquête de commodo et incommodo. Io dia ilay ministera na ilay vonjim-bahoaka tsinjara-pahefana tompon'ny tetikasa no manao anazy, na ilay hoe famotipotorana eny an-toerana ny mahamety na tsy mahamety nanatanterahana ny tetikasa anankiray satria azadino tsy voatery hoe rehefa anao tetikasa anankiray ny fanjakana na vonjim-bahoaka tsinjara-pahefana dia tsy maintsy ho tanteraka izany, fa tsy maintsy misy ny fakanany hevitry ny vahoaka eny an-toerany amin'ny alalan'ilay hoe kahie na hoe registra anankiray izany apetsaka eny anivon'ny kômina izy io manditsy ny iray volana izany mba hahafahany vahoaka izany mametsaka ny taetany ao anatin'io registra io hoe mety aminazy ve nanatanterahana ilay tetikasa eny amin'iny toerana iny, na hoe tsy voatery ho fanoerana ihany no ao fa mety ihany koa ilay olona izany maneho ny taetany hoe tena ilaina ety amin'ity toerana ity tokoa ny anatanterahana ity tetikasa ity. Rehefa vita izay enquête manditsy ny iray volana izay izany eny anivon'ny toerana misy ny tetikasa izany dia amin'ny alalan'iny ilay ministera tompon'ny tetikasa ny mamoaka tsaokevitra izany hoe azo irisoana ve ilay fanatanterahana ilay tetikasa. Raha hita izany fa hoe azo irosoana ny anatanterahana ilay tetikasa dia raisina eo anivon'ny conseil des ministres izany ny didim-panjakana. Zay izany eo rehefa vita izany ilay enquête de commodo incommodo dia manjay didim-panjakana ny fanjakana ilazana fa hoe manana toetsa filan'ny vahoaka ilay tetikasa na ilay hoe décret d'utilité publique izany hoe tena ilain'ny vahoaka tokoa na nanatanterahana ity tetikasa ity izany dia manomboka eo izany ny fanjakana dia manana délai na eo amin'ny rotona heritaona ka hatramin'ny rotona eo anohizana ny dingana rehetrarehetra ahafahan'ny vahoaka mahalala hoe tsatsa ny tetikasa ve ny tanyko inona ny fanonerana sahaza ahazon'ny olona izay tompon'ny tany tsatsy ny tetikasa. Raha sanatria izany hoe firisanjato ny tena tiako atongavana hoe eo amin'ilay enquête atao eo amin'ny firisanjato eo no azo ankatoavina izany le izy hoe afaka irosoana ny makasika an'iny moa izany
ni eo anivo ny ministera tompotetikasa izany no satria rehefa natanteraka tetikasa anankiray a rehefa tsy voatery le ministera anankiray ny ihany mety hivoakasika efa mety ministera maromaro dia reo teknisiana avy amin'ireo ministera maromaro hoe izany no mandinika hoe rehefa notoniana reo fakakevitra tena anivon'ny vahoaka dia hita fa azo tanterahana ny tetikasa anankiray raha ohatra tsika zao ohatra ny maka zavatra efa nisy teto amin'ny firenena hoe nieritreritra ny fanjakana natanteraka tetikasa tanamasoantso teny ambotsimanjaka fa rehefa notiniana le izy a dia nakisaka teny anivon'ny teny ameritseritosika tahaka n'ireny izany ny zavatra misy hoe mety misy izany fandinihan'ny fanjakana hoe azo tanterahana amin'ny toerana io ve le izy sa hoe akisaka amin'ny toerana anankiray a dia miankina fandanjalanjanony teknisiana izany a ny amaritana an'izay zavatra izay. Mankasika indrindra n'ilay hoe onitra izay mety manahoana indray ny fipetraka ilay fandinihana an'ilay onitra tompoko. Ny resaka onitra ao anatin'ilay procédure d'expropriation a rehefa fantatra hoe reto ny tany voakasika misy ny fandrafetana ny etapak solaire izany hoe misy lista ny tany rehetrarehetra voakasika ao a miaraka amin'ny anaran'ny tompon'ilay tany dia eo izany ny amantarana hoe ty tany ity a iza ny tompony dia notifiena reny olona ireny mantsy amin'ny farany a ahafahana manome aza an'ilay indemnité fa mialohan'izay a misy ny atao hoe commission administrative d'évaluation dia efa voafaritra ao anatin'le décret 62023 teo a ny membre mandrafitra n'io CAE io dia ireo no manao an'ilay évaluation a ny indemnité izany hoe midina hifotony mihitsy a mijery a tsirairay ny tany voakasika indraindray mety hoe atrehan'ny tompony ilay izy raha eo ilay tompony a indraindray mety hoe tsy atrehan'ny tompony fa tsy maintsy evaluena tsirairay ilay tany a na ilay tany na ny eo ambonin'ilay tany izany dia zareo avy eo manao an'ilay état de somme misy ny prix du terrain a sy ny prix an'ilay bien eo amboniny izany a dia iny no mamaritra an'ilay indemnisation. Satria izany moa miankina amin'ilay commissionna manao an'ilay évaluation le indemnité ho raisin'ilay olona dia raha amin'izay fotoana izay indray no mandah indray ilay olona dia mety manahoana ny fipetrany sa toy an'ilay procédure teo ihany izany a rehefa voaray ilay aka fanazavany namako teo rehefa voaray satria amin'ilay didim-panjakana la DUP iny izany a dia plan matetika izany hoe plan général fotsiny aloha no avoakan'ilay ministera tompony tetikasa hoe takitaky izao ny fizotsin'ilay tetikasa na hoe raha hoe lalana ohatra izany izao le atao ohatra ny raisintsika ohatra ny hoe autoroute ilay izy a dia plan général aloha no aseho hoe ito a no fizotsin'ny lalana lalan'ilay tetikasa izany amin'ny voalohany iny izany mety mbola tsy fantatra hoe iza daholo a ny tompon'ny tany mety firy ny tany voakasika tsatra manontolo ve ny tanyny olona sa apahany ao arinana izy izany a dia midina ny teknisiana ny service topo eto namako eto akaiky eto a midina ry zareo a manao an'ilay hoe état parcellaire sy plan parcellaire zany hoe tena fotopotohany any an-toerana izany hoe iza aby ny tany tsatsa rehefa tena nojerena ary izy a ary iza daholo a re tompon'ny tany tsatsa firy ny inona ny mombamomba n'ilay tany tsatsa titre ve le izy kadatsa ve le izy a sa karatany arakaraky ny donné o ampelatananjery zareo dia ry zareo avao amin'ny service topo izany a no menjaikitra ny fanaovana an'izay état parcellaire sy plan parcellaire izay rehefa azo zay état parcellaire sy plan parcellaire izay izany rehefa vita rafitra tsara izany ka vao marina hoe reo avokoa reo tany tsatsa dia mamoaka an'ilay hoe didim-pitondrana na ilay hoe arrêté de sensibilité ny ministera miadidy ny fananantana ina moa ny didim-pitondrana na hoe arrêté de sensibilité io io izany dia milaza hoe tsy tokony tsony ny olona hitondra fanatsarana ohatra izany hoe misy trano ohatra la tsatsa teo la tsanjo mety a mbola tsy vita hatramin'ny farany ohatra fa voataf fotsiny fa mbola tsy vita ny finition la trano dia mitsahatsa la olona tsy tokony tsony izany izy mitondra fanatsarana satria efa idina
efa hidina zany a satria 50 anjo aorina ny nanovana afisazy ny io arrêté de sensibilité io a de midina ny commission io dia commissionna mahaleo tena izy io matetika izy io a dia ny lehibe faripiadidiny fananatany zany no mitarika anazy a na ny préfet maro a ny membre ao anatiny io a misy olo tena ministera tsirairay voankasika zany a ohatra ny hoe raha tany fambolena ilay izy dia eo zany ministera fambolena raha toka misy trano ilay izy a dia eo zany ny solo tena amin'ny aménagement du territoire sy ny travaux publics a mety misy solo tena ministera mponina koa ao a mety ahitantsika ny solo tena ny avy ao amin'ny mefa na ny zareo avy ao amin'ny matetika zany zareo avy any amin'ny centre fiscal eny an-toerana zany no antsoana satria zareo matetika ny malala no mety hotombatomba mihidy ny tany eny ny anjaran'ny kômisiona io dia mamariparitra ny mety ho sandan'ny onitra amin'ny tany tratran'ilay tetika asa misy karazany telo ny onitra mety hoe onitra noho ilay tany aloha noho ilay tany zany tratra aloha onitra noho ny zavatra misy eo ambonin'ilay tany a ary onitra noho ny fahaverezana asa satria mety misy asa very amin'ireny tetika asa ireny a dia ny tsara tsidika antsika koa dia ny onitra dia tsy natao a tena hoe onitsa sahaza nomeno fanjakana zany zany hoe ny tetika asa anankiray zany rehefa anao évaluation commission dia tsy natao mihitsy ireny ampanankarena olona na hoe ampahanitra olona zany fa hoe tena hoe zay sahaza ny juste préalable osy izy ny lalàna tena hoe zay sahaza n'ilay le tany voankasika na le trano na le zava-misy eo ambonin'le tany voankasika lay tombambidy le tombambidy zany a no afaka tombambidy mandritry ny taona ray sa le ohatra zao ka tambaro ohatra zao matetika zany ny ohatra ny ka tambaro ohatra ny voankasika dia mety fanomerana atao ohatra hoe ny vidin'ilay vary a ao anatin'ny heritaona ka hatramin'ny 5 taona ohatra fa ny kômisiona zany no manapaka an'iny hoe 2 taona ve nomena sa 3 taona arakaraka izay misy eo zany manao anany fotoana anefana indray any ilay onitra ie efa vita manko ilay asa lay kômisiona voalaza lalàna hoe manana 50 anjo iko zareo a amoahana n'ilay hoe état de somme io zany de tahaka ny boky anankiray mirakitra hoe rehefa natao ny fanadiadiana teny toerana dia reto ny sandany onitra tokony efaina amin'ny olona tratry ny tetikasa zany ny rehefa vita io état de somme io a dia zany hoe pofony ambara tonga rehetrarehetra eo anivon'ny ministeran'ny fanajarinany tany zany hoe mandeha an-tanatohatra zany izy io zany a mba ho amarininy an-tanatohatra tsaretsaretsa ary farany dia amarin ministry ny fananatany izy io ary alefa any amin'ny ministera tompony tetika asa dia anjaran'ilay ministeran'ny tompony tetika asa no mitondra ny atota taratasy retsiretsiretsa zany a makany ny ministry ny finance zany a mba hahafahana mijery a ny sorabola mifanjaika amin'ilay tetika asa ny ankoatr'izay ve mety manahoana ny fanatanterahana n'ilay fifanarahana mino fa tsy maintsy hoe antaratasy ilay izy fa amin'ny endrinyetriny ahoana indray raha ohatra hoe efa mbi amin'izay dingana andresanao teo izay e iny toko tsara tsidikaina indray ny olona zany mieritseritra hoe ny rehetra no misitraka ny fanonerana ny fanonerana zany dia izay tompon'ny tany ihany no omena ny fanonerana zay matetika nihitran'ny olana sejaina zany eo anivon'ny service expropriation eo satria ohatra mety tsy eo atoerana lay olona ohatra fa mety hoe ilay valalanina miantso fasana zany no miambina an'ilay tany eo dia ny mieritseritra hoe izy ny sitraka n'ilay fanonerana nefany a ny eo amin'ny sampanjaran'ny fananatany sy fandrefesan-tany zany dia tsy maintsy mijery foana hoe inona ny atota taratasy eo ampelantanana amaritana hoe iza marina ny tena tompon'ny tany zany hoe lay fanamarinana fananatany zany na lay hoe certificat de situation juridique zany manaraka an'izany a dia nandray koa nitany olana kely koa nandray hoe rovotra ilay boky koa zany tanytany hoe obstacle na hoe olana kely eo amin'ny asa satria raha toerana ohatsiny hoe rovotra ohatra la kalika na la boky a dia tsy mety ho fantatra zany hoe iza ny tena tompon'ilay tany na dia zany any nefany dia miezaka foana zany eo anivon'ny sampanjaran'ny fananatany mitady vahaolana zany a
dia misy ohatra ny didim-panjakana raisina hoe rehefa nataony fanadihadiana ohatra dia iza no mety omena n'ilay vola zany a dia misy natao hoe décret de prétendu bénéficiaire de l'indemnité d'expropriation zany fa miankina n'ilay ministeran'ny tompony tetikasa ny ahafahana manjay an'ireny didim-panjakana ireny. Inona avy ny mety hoe tena ho hita ao anatin'ilay vokatra ny fanadihadiny anareo topografy eny fotony izany sy ny hoe tena andrasana aminareo amin'izay fanadihadiana eny fotony izay? Raha hoan'ny ao amin'ny fandrefesan-tany a, ny andraiketanay izany a amin'ilay manao an'ilay descente levée de plan parcellaire dia mamoaka ny plan parcellaire araka ilay fanoresahana teo dia ny information tokony hoe mipetraka ao anatin'ilay plan parcellaire a ny laharan'ny tamin'ny voankasika numéroana UP izay ny fitenay anazy dia misy a ny laharan'ny titre na kadasitra na karatany arakarak'le karazan'le tany izany karazan'le satatany eo dia misy ihany koa ny faritry ny tany tsirairay ao anatin'le tetikasa zany hoe ty le tany voankasika dia eo ihany koa ny faritry le tetikasa hoe ty ny faritan'le tetikasa dia ao anatin'io ihany zany izay no afaka miasa dia akoatr'izay a misy ny état parcellaire mifanaraka amin'ny plan parcellaire io zany hoe ilay laharan'ny tany voankasika tao anatin'ilay plan parcellaire a adika anaty fafana ao amin'ilay état parcellaire dia ohatr'izay koa ny colonne manaraka le laharan'ny titre na kadasitra na karatany arakaraka dia ny anaran'ny tompon'ny tany io zany a azonay a amin'ny alalan'ny certificat d'immatriculation et de situation juridique avy any amin'ny domaine misy an'ilay tany voankasika dia eo koa ny hamantarana ny abean'ny tany ohatra hoe ty misy titre anankiray a firy ny abean'io tany io dia ny anaty situation juridique zany no ahitanay anatin'la certificat ny ahitanay an'izay dia ao anaty état parcellaire ihany koa no hamaritanay ny abean'ny tany voankasika zany hoe raha ohatra hoe misy titre anankiray a ataontsika hoe 20 hectares ohatra ny abean'le tany nefany a voankasiky ny tetikasa 5 hectares dia misoratra ao anaty état parcellaire zany hoe 20 hectares ny abean'ny tany manontolo a dia ny 5 hectares amin'io a no voankasiky ny tetikasa. Ho an'izay indrindra ve ilay olona ianareo ilay midina ve aloha izany tsy maintsy hoe manatrika eo ilay olona voankasika tafiditra ao anatin'ilay kommissionna ve ianareo ilay kommissionna manao ny évaluation sa hafa mihitsy ny andraikitra sahaninareo? Hafa mihitsy ka mialohan'ny hidinan'ny kommission satria efa voarafitra ny plan sy ny état parcellaire izay vao afaka izay vao midina ny kommission efa ny ariana zany izay vao midina ilay kommission fa mialohan'ny amoahana ny décret déclaratif d'utilité publique no midina ny avy eo amin'ny topo a manao an'ilay levé de plan parcellaire. Misy an'ilay fanazavana noentiny chef de mantsy ohatra hoe raha tany anentinao ka raha tany anankiray ny ampahany antsinona ny voankasika raha ohatra izany hoe ny tompony izy io ray aman-dreny be mety efa ndaosa fahafatesana teoriana mpandova mbola tsy vita mutation ilay izy mety manahoana ny fomba fanefana an'ilay onitra izany ao anatin'izay? Ie, anisan'ny hita tokoa rehefa matetika moa izany mitetika asa eto amintsika dia matetika tambary ny voankasika ohatra raha hoe anao lalana ny malagasy matetika dia tsy de zatra loatra ohatsy le maminja lofa mitaranaka zany amin'ireny tambary iny dia hita zany eo rehefa mandinika an'ilay dossier hoe ny akabeazan'ny tany tsatsyny lalana dia efa olona efa ndaoso fahafatesana aby ny tompony a dia eo le mpandova vao miparitaka be zany dia nefany a ny tsara ho fantatsy ny olona dia tsy maintsy zay tompony tany ihany a nomena ny onitra zany hoe tsy maintsy
lay ulla le ulle tupuntan zany de mila mitondra ampofo retsaretsa eo nivon'ny fananatana eo nivon'ny service expropriation hoe izahay ny tokony azo an'ilay onitra dikan'izany zany raha ohatra ny hoe ny bebeany a no misoatra amin'ilay tany a ka maty ilay bebeany dia mila entiny eo aminay zany ny mpofo fanamarinam-pahafatesana ny fanamarinam-pandovana kiratoka maromaro ny mpiara-mandova dia ny fanomezam-pahefana nomeny mpiara-mandova an'ilay olona anankiray isolo tena anazy a haka ny vola onitra ny tany lasan'ny dia didika asa satria zany a tsara tsidika antsika fa ny fandaniany mbola mpanjakana satria ny fanonerana ireny dia anisan'ny fandaniany mbola mpanjakana ireny rehefa vita zany ny fandoavana an'ireny volan'ny olona ireny a dia mbola tsaraina ireny fandaniany mbola mpanjakana ireny raha fantatsika misy natao hoe cour de compte dia zany a ao aoriana rehefa ao aorianany andoavan'ny neny amin'ny recette générale anankiray zany a ny vola zany a dia mbola hamarin'ny mpitsara ao aorianan'izay hoe mitombona ve ny nandoavana ny onitra anankiray zany izay zany matetika no matetika manko ny olona hoe tonga hoe akan'ilay onitra izahay dia jerenao zany dossier hoe firinareo ny mpiara-mandova maromaro izy ny mpiara-mandova dia mieritseritsy izy hoe izahay a zay tatoerana ihany nomena ny vola dia tsy afaka natanteraka an'izay ny eo anivon'ny sampanjaran'ny fananantany zany fa tsy maintsy a mame fahefana an'izay akany vola ny mpiara-mandova rehetrarehetra mba hisoroana hoe nisy nanjay a nisy tsy nanjay ilay vola ka mititeraka olana anjay a amin'ny fanjakana sy ilay tompon'ny tany mety antony anankiray mahatonga ny fantarana fanefanany onitra ve nitranga ohatra zany sa ia anisany satria matetika manko rehefa tonga zany ny tonga ny fotoana zany satria ao aorianan'ilay fanjafetana an'ilay état de somme manko a sy ny dingana ao aorianan'izay dia mamoaka an'ilay atao hoe déclaration de recette a ny ministeran'ny vola sy ny tetibola i déclaration de recette io dia milaza hoe misy ny vola andoavana ny onitra arak'ilay état de somme na lay fafana nomena ireny zany dia eo amin'izay zany arakaraka le ka zany a no hitakinay hoe raha tia no misoratra amin'ilay tany a dia iza nomena ny vola ny vola aloha dia tsy maintsy olona velona foana nomena ny vola satria ny vola zany a tsy atao tolobotsa hoe isaina fa tsy maintsy arotsaka amina compte ny banque foana zany a ny onitra avy azo avy amin'ny expropriation zany karaha ho to zany a kilena tsidiko teo hoe raha maromaro ilay mpandova dia tsy maintsy takina aiza ny fanomezam-pahefana fa mpiara-mandova sasany zany a ka natonga ny hoe arotsaka ao amin'ny kontinao ilay vola raha toa moka hoe afaka mifanahaka ilay mpiara-mandova mankany amin'ny banque hoe soratana aminay menakavy mihitsy compte io a dia tsy ilaina ilay procuration na ny famezam-pahefana fa raha toa ka misoratra amin'ny olona anankiray zany ilay compte andotsahana an'ilay vola dia tsy maintsy manome famezam-pahefana an'ilay olona io ny mpiara-mandova rehetsarehetra miaraka amin'ny porofo araka nefa natsidiko teo a ny fanamarinam-pahafatesana ny fanamarinam-pandovana eo amin'ilay fanamarinam-pandovana matetika no misedra olana ny olona satria matetika efa maty efa tamin'ny taonjato roapolo sivinjato sy arivo na ohatra izany dia tsy ahitana intsony vavolombelona feno raiky ambyroapolo taona tamin'ny fotoana anaovana an'ilayilay fanamarinam-pandovana zany dia eo no tsy miankina nandray zany tsy miankina avy aty amin'ny service expropriation no mahatara ny fanomezana ny onitra fa miankina amin'ilay atotantaratasin'ilay olona ilay izy ohatra matetika koa eny ambany vohatseny ny olona manao an'ilay hoe varotra trano ohatra na hoe ny amfokotany fotsiny ihany na hoe fety papier kely fotsiny zany no ataony dia ndraindray nefa rehefa ny takina nefa ny etany misampotsangano fananantany tsy maintsy taratasy ara-dalàna zany raha toa zany le olona miteny hoe novidiko io tany io a araka ty profity zany dia ndraindray le taratasy aseho an'la olona tsy feno mifepetra afahana zany miteny hoe tena ara-dalàna ty fampivarotany ity dia matetika tsy maintsy alefa aloha lay olona manao fanamafisana niny fampivarotana iny ny anivon'ny fitsarana ohatra dia izay le pitsopitsony ohatra izay zany mahatara ny fanomezana la fanonerana an'ilay olona tsatsy ny tetika azy sy maritra kely amin'ny lafin'ny teknika inona mety mahasamihafa an'la planse le hoe eta parcellaire ny mahasamihafa an'la plan sy la eta parcellaire
Raha amin'ny kana expropriation a, misy karazany roa ny plan mety ho hita ao anatina tetika tsaray. Voalohany aloha ny plan général provisoire, iny le omeniny avy eo amin'ny service expropriant, zany hoe le tompony tetika asa zany a mandefa ny sarin'le tetika asa tiana ho atao, de iny zany a no afichena eny amin'ny commune sy ny fokontany zay misy an'le tetika asa, zay ho asiana an'le tetika asa. De ao aorianan'izay indray a, araka le fanalazaiko teo hoe midina ifotony avy eo amin'ny topo a mandrefy mijery hoe aiza daholo ny mety voankasiky le tetika asa, de mandrafitra indray ny plan parcellaire saritany. Saritany a misy ny tany rehetrarehetra voankasiky le tetika asa io zany. De ao anatin'io lefa teneniko teo hoe misy an'le laharan'le tany voankasika sy le titre voankasiky le tetika asa. De ny état parcellaire indray a tableau izy io, zany hoe fafana zany a mifanaraka amin'le plan parcellaire teo. Ny information ao anatin'ny plan parcellaire sy ny état parcellaire zany a tokony hoe mitovy ihany, fa ny an'ny plan fotsiny a misary tany zany io, fa le état a tableau a de misy an'le anaran'le tompontany sy ny surface le habean'le tany voankasika. Iverina kely eo amin'le onitrako izy ity ve ny ho an'ilay hoe onitra tahaka n'ilay tranga misy amin'izao fotoana voamalytsika nahita azy tao anatin'ny hainao manjery moa makasika ny mieritsy atosika manokana hoe aleony tanympanjakana ihany no anaovana ilay tetika asa, satria lay projet lay tetika asa efa vita vinavina zany reto ilay tany voankasika. Mbola afaka ajanona ve ny tranganjavatra tahaka ireny sa hoe efa tapaka iny dia tsy maintsy irosoana? Ie, avy eo kely misy fanontaniana napetrako ao hoe ahoana natao raha manaiky na ratsiratsy manaiky an'ilay onitra lay olona. Ny olona le onitra mizara roa ilay izy, mety ilay ministera tompony tetika asa no mahita hoe za hoe miopapany zany évaluation nataon'ny commission zany. Mety ilay olona tsatsany tetika asa indray mahita hoe tena hoe sous évaluation na maivana loatra kosa ny vola nomenanay a hosandany taninay a tsatsany tetika asa. Raha ilay ministera zany tompony tetika asa no mahita hoe miopapana ny évaluation nataon'ilay commission, de misy dinganarana, misy dinganarana zao ohatrany hoe mangataka commissionna vaovao izy teneny toerana rehefa nahazo fahazon-dalana avy eny amin'ny fitsarana. Raha to kosa lay olona mahita rehefa ampifantarina azy zany hoe rehefa natao a ny famotipotoka commissionna de hita fa izao ny sandany taninao. Tsy voatery lay olona zany hoe anaiky, misy olona hoe tsy zany kosa ny tokony vola ho azoko raha ny sandany tany ety amin'ity toerany ity, dia manana 5 andro zany izy a anaovana fampakarana eny anivon'ny fitsarana, anaovana an'ilay hoe fixation judiciaire des indemnités na mangataka fitsarana izy mbany fitsarana no amaritra zay tena mety onitra tsatsany. Zay zany valile tamin'ny voalohany iny. Makasika le fanontaninao faharoa le hoe ndanjay a mahita hoe rehefa natao ilay tetika asa zany a de tsy voankasika akory ny tanin'ilay olona anankiray. Betsaka zavatra miseho tahaka izany a, ohatrany hoe natao zany le tetika asa ohatra hoe ray hektara ny tanin'ilay olona, natao le tetika asa ny atsasaky le tany ihany ny tsatsy ny tetika asa fa le atsasany tsy nylain'ny fanjakana indray. De ireny zany afaka averina amin'ilay olona lay tany tsy nylain'ny fanjakana ireny a rehefa miteny le ministera tompony tetika asa hoe tsy ilaina intsony io tany io, de misy ny atao hoe droit de rétrocession na hoe averiny amin'ny tompony taloha aloha ny tany. Io koa anisany miteraka olana matetika hoe mieritseritra ny olona hoe efa vadika tamin'ympanjakana le tany ka andao angatahany olona ivelany zany, fa ny tompon'ny tany taloha aloha ny manana zo voalohany a amerina ny tany amin'ny anarany, zay vao afaka efa tsy ilain'lele efa miteny zany le tompon'ny tany taloha hoe aha efa nomena ifanjakana io fa tsy ilaina intsony a, zay ny olona hafa vao afaka mangataka aniny tany iny. Ny atsitika ihany koa ohatra raha tanimbary ohatra ny nalain'ny fanjakana tamin'ny voalohany, tanimbary zany no nalain'ny fanjakana rehefa natao ilay tetika asa de mety hoe nototofan'ny fanjakana ilay tany, dikan'izany tsy nitovy zany ilay tany tamin'ny voalohany a
tanbare, se lasă tan tot ce s-a îndeis. Că uite că cine le înfânză, că nu sunt niapane mle tan cam tine tu tanta lui, mangata că isa aia nu afirnam nai la ei tan san, tia manefa ni ne plus valiza nu tine manefa ni fa na tara na fita înfânză, că nu te ombun le ul, a cuța nu e afirn san de fulanu reșnia. De tam de unchan resni zan, tia mandu yang kui zan fana tsagana na ton fanza kana te ambun zan ya te mis komisiona mandinka makasika isa. Otrany fa tenenao teo ihany fa tiako mafisina tsy maintsy vola reny onitra omena an'ilay ilay olona nosotomina tamin'ny taniny izay tsy maintsy manana titra na kadastra na karatany. Ie. Misy tokoa tsy voatany ihany. Matetika tokoa ny olona rehefa tsatsiny titika asa ny tany dia miteny hoe tsy tsy volana ilainay fa tsy lotany ihany ny taninay. Raha toa izany fanjakana mahita tamin'ympanjakana azo heverina hoe malalaka azo anoloana an'ilay izy a dia afaka soloana tany ihany ilay tany pitsapitsa teto Antananarivo maromaro ny natao hoe mahita kapitsika an'ilay zone de recasement taloha ireny. Ireny izany matetika raha misy olona izany tsatsy ny tetika asa ny tany a dia ireny matetika no anoloana akanapahana izany a anoloana an'ireny tanin'ilay olona ireny. Matetika koa ilay olona izy mihitsy ny mahita tamin'ympanjakana hoe satria ny taninay a lasa ny tetika asa ity izahay ity a mahita tia tamin'ympanjakana anankiray mangatak'izay a mba ho soloana n'ity tamin'ympanjakana ity a ity tany taninay tsatsy ny tetika asa ity dia azo tanterahana izany a rehefa mifandanja ny lanja n'ilay tany nalay ny fanjakana sy ilay tany a solony izany a dia azo atao izany. Mahakasika an'ilay hoe commission izafy mety mandrafitra an'io mety ahitana ny mponina eny an-toerana ve le commission d'évaluation sa tsy maintsy équipe teknika ihany? Momba ny commission administrative d'évaluation a arak'izay anaran'izay dia teknisianina daholo ny ao anatiny io. Izany hoe arak'ilay efa nazavain'ny chef teo a ny président a ny avy ao amin'ny sambatrarahan'ny fananantany matetika fa mety ihany koa hoe préfet arakarak'ilay projet izany io arakarak'ilay tetika asa raha ohatra hoe andraintsika commune izany. Raha ao anaty commune izy a dia ny chef ny domaine ao amin'ny district misy an'io commune io a no président an'le commission de misy membre maromaro ao a arakarak'le tetika asa ho atao. Raha ohatra ka hoe lalana le izy ohatra mandalo tambary a de tsy maintsy misy ministerany avy eo amin'ny fambolena zay, tsy maintsy misy ministerany génie rural misy ny avy eo amin'ny aménagement izy raha sendra mandalo tanàna de eo ihany koa ny avy eo amin'ny ministeran'ny finance izay mety hoe soloany avy eo amin'ny centre fiscal tena de eo ny avy eo amin'ny topos ny avy eo amin'ny expropriation aty amin'ny central moa izany a miassiste an'ireo commission ireo fa kosa tsisy hoe mponina ao an-toerana izany fa mety hoe ny maire an'le commune manatrika an'le izy eo a de miaraka amin'ny tompony tetikasa. Raha ohatra hoe commune ihany moa ny tompony tetikasa dia efa io izy raha ohatra hoe ministera hafa dia misy olo tena ny avy eo amin'ny ministera. Tiako iverenana manko eo amin'ilay hoe afaka soloana ilay membre en commission izay nahatonga nanamerina ilay fanontaniana tany aminy raha soloana izany ilay izy dia endriny ahoana indray ilay endriny vaovao anaovana an'ilay izy satria hoe raha ohatra ka miopapana ilay tombam-bidy na latsaka loatra ministera tompony andraikitra ilay tetika asa ihany mamaritra azy izy ianao tsinona teo. Ny kômisiona ty kômisiona mahaleo tena napiko ilay fanazavana namako teo dia ny kômisiona izany ilay kômisiona mamaritra an'ilay onitra izany na ilay CEO dia tsy voatery izy ampiantso an'ilay tompon'ny tany mefa atao petatsinjina fotsiny amin'izao ka hatramin'izao dia andano kômisiona anao an'ilay famaritana an'ilay onitra izany dia afaka manatsika ilay olona afaka tsy manatsika satria tsy ady varotro no atao eny satria raha tonga eo manko ilay tompon'ny tetika any a dia tsy misy ady varotro eny fa mety hoe fampifantarana an'ilay olona fotsiny ngambany hoe atseto ny tanao ny tsatsa dia atseto ny otsitsatsa ilay izy. Araka ny nazavaiko teo matetika
Izy manko mitsitsa foana io le mety le tompontany foana no matetika no tsy manaiky an'ilay ontso fa mety le ministera tompontetika asa koa no mahita hoe tangana loatra zany evaluation nataonareo izay dia akle nefa natsitiko teo hoe mangataka amin'ny fitsarana izy mba anangana komisiona mama anankiray vaovao a dia ny fitsarana no mahita hoe izaby no fa efa fampitsarana zany no mamaritra hoe izaby reo membra mba hahafahana mandrafitra zay komisiona vaovao zay. Anaraka kely ny faingony be NTT ary sika dia miverina atao anatin'ny fandarana. Fa nalinantsika ny lohahevitra noraisina tamin'ity anio ity a fa ngamba mety efa fofo ihany ny fotoana iarahantsika eto ny antota taratasy tsy maintsy ilaina ahafahana manatanteraka izay fanalana ny sopidim-pona ho amin'ny tombontsombahoaka izay. Ny taratasy ilaina zany a misy ny avaty amin'ny ministera tompon'ny tetikasa zany a dia ilay arrêté d'ouverture de commando un commando na hoe ilay didy mpitondrana zany a didy mpitondrana nafahana nanokatra an'ilay a tetikasa dia eo a lay didim-panjakana na lay DUP a eo ny arrêté de sensibilité a eo ny état parcellaire sy le plan parcellaire nazavainina mako teknisianna teo a eo ny état de somme misy ihany koa lay ordonnance tsy adiditsika lay ordonnance d'expropriation a iny ordonnance d'expropriation lay ny anivo fitsarana iny a no aminjana ilay tany a amin'ny olotsotra makany amin'ny tany mpanjakana. Eo ihany koa le déclaration de recette zany rehefa vita koa le misy le état de somme le hoe le manjavitra n'la tetibidin'ilay tetikasa dia misy koa le déclaration de recette a na lay fahazaondalana fa ny ministeran'ny vola sy ny tetibola milaza fa misy ny vola natokana anaovana ny fanonerana akoatran'ireo zay ny avaty amin'ny fanjakana fa misy koa ny avaty amin'ny olona tsatsy ny tetikasa zany a eo ohatra midika mitovy ny karapanonja namarinana hoe tena ianao tokoa ilay olona eo ny ripa na hoe ny kaontin'ny banky a raha toka efa maty ny olona misoratra amin'ny tany a dia akrevana tsidiko teo ny fanamarina mpafatesana fanamarina mpandivana ny fanomezam-pahefana mety isy fizara-pananana raha efa nisy fizara-pananana atao anatiny a mety ahitana ihany koa raha hoe natolotra la tany a mety ahitana ihany koa fa acte de vente raha hoe raha toka pofona hoe novidiana ilay tany. Ianareo moa zany amin'ireny fotoana ireny amin'ny natetika asam-panjakana ohatra ireny manao asa mamaim-poana ny géomètre expert? Raha amin'ny asam-panjakana miankina amin'ilay ministera mpampiasa iny zany hoe iza indraindray consultant ny alainy manao an'la levée de plan parcellaire indraindray ny eo amin'ny topo central indraindray ny any amin'ny circonscription topographique dia miankina amin'izay hoe vita gratuitement ve ilay izy a sa tsy maintsy hoe misy fandaniana ao anatin'izay a dia mifampiresaka ny rotota ho amin'ny fanatanterahana an'la fidinana. Asa misy teboka manokana tianareo tsindrina raha ve tsika maranana ny fandarana? Etoko ny tianany tanana ny olona matetika ny olona zany a raha vao miainga lay tetikasa dia nitanjony olo hoe aizany ny volanay ny tsara fantarina ny olona zany dia mbola misy dingana maromaro a takian'ny lalàna satria volam-panjakana ny voaka zany hoe mamoaka volam-panjakana zany zany a dia tsy maintsy misy dingana maromaro takiana vo afaka voaka ny volam-panjakana noho izany zany a
Ati voe, vo manumbuka tonga, iny toerana ny olona izany manao fanadihadiana mety fa mieritreritra ny olona hoe rapitso dia omeo ny volanay nefa ny tsidika amin'ny olona iny mbola misy ireo dingana tsy maintso arahana izany ahafahana mamoaka ny volam-panjakana anefana ny onitra ho an'ny olona. Entanina koa matetika koa ny olona tsy mbozatsa manao famonjana lova izay, izay zany hitako hoe olana koa eo amin'ny asa amin'ny fanonerana satria matetika izany ankabetsahan'ny tany tratry ny tetikasa matetika dia efa ho tany efa lovaina be ilay izy dia lasa manano sarotra an'ilay izy a satria amin'ilay fafanonerana zany satria lasa mitakitaratasy maromaro izahay satria tsy afaka voaka mamepoana ny volam-panjakana fa tsy maintsy misy porofo a mitaky porofo ny anivon'ny ministeran'ny vola. Tak porofo fitsarana zany cour de compte a amin'ny famoahana volam-panjakana noho izany entanina zany tsika ny antranao na aiza miantso tetikasa ho tonga fo manao famonjana fa matetika ny fanjakana manao an'ireny hoe famonjana lova mamaipoana ireny a tao anaty taona maromaro izay ny anivon-sampanjakan'ny fananantany a sy ny ministera medidianay izany a dia nanao an'ireny politika ireny mba hahafahany ny olona mamindran-tany. Ny olana matetika tsy mbola mahazatra ny malagasy ny mamindra lova raha tsy hoe ao aorinany ohatsiny hoe mizara lova na hoe miady lova zany vao mieritseritra hoe amindra lova dia zay na ny tanina ny olona mba hanafainganana zany a ny fisitrahan'ny olona ny onitra sahazan'ny tany zany a dia entana foana ny olona atao fahazarana ny mamindra lova satria amina fotoana satria nitetika asa anankiray a tsisy hamaritsa miloa mihitsy hoe ity toerany ity dia tsatsy nitetika asa satria miankina amin'izay politika général de l'état io a no hamaritany hoe iry mety misy tetika asa ho tsatra zany a dia mifanentanana hoe maro tsampanjakan'ny fananantany a miparitaka isaky ny sefta isaky ny distrika eny a dia entanintsika zany a mba hanantona an'ireny a hanao famonjana lova aza miandro titika asa ho tonga na hoe miandro hoe hivarotra tany ianao na hoe hizara fananana vao hanao famonjana lova satria lalàna dia mamaritra hoe tokony enim-bolana ao aoriana nafatesan'ny olona anankiray a dia manatanteraka famonjana lova ny olona dia tokony ajaina foana zany zay hoe rehefa hita raha misy a hoe nindao sy ny fahafatesana ny fianakaviana dia tokony atao ny acte d'une autorité na le fanamarinana mpandovana zany a dia mba atao ny famonjana lova iny anivon-sampanjakan'ny fananantany iny a mba tsy hanano sarotra amin'ny taranaka ty afara avy eo a ny mikaroka ny atota taratasy rehetra hanam-porofoana fa tena tokony ry zareo a ny sitraka ny onitra sahazan'ny tany tsatsy ny tetika azy. Ia, ankasitrahana ianareo nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandaharana somary mbola tamin'ny ambangovango no hitondrantsika n'izay fandaharana ny resaka manokana ny fangalana ny fanjakana ny tanin'olo tsotra mba ho tombontsoa ny be sy maro izay a fa mbola hoentintsika amin'ny antsipiriany amin'ny fotoana manaraka miaraka amin'ny fanadihadiana manokana izay tantarahan'ny ekipan'ny vivasin'ny BMTT ny fotiny eny moa izany atsoatsy isaorana noho izany reto tompony andraikitra reto a nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandarana ny zoko mametraka ny mandrapitafa mandrapiresaka ao amin'ny talata alina indray ny tenako fa hotsahivintsika moa fa mbola ho hitanao anatin'ny YouTube izao fandarana izao raha mbola afaka rahanao ihany koa isaky ny sabotsy ny famerenany amin'ny iraika ambin'ny folo rato andro eo tompoko lasy tompoko vavy veloma mandrapiresaka indray ho a manaraka veloma tompoko.